Mangatsiaka e. Ahoana ry ty akanjo bako ty? Yes. Io a za tsy haiko hoe devoly n'inona no manjaka ato anatiko fa za tsy tia fiadanana mihitsy fa ny anahy tiako mihitsy ny le lehilahy somary misy any amin'ny zavatra matsiro kely iny. Mangatsiaka. Niala tany an-trano tsy nahalala maty fa ireny akanjo miboridandridana kifinjifinjy kely ohatran'ny makorely ireny no nanaovana fa mangatsiaka mangatsiaka. Dia ohatran'izay ilay zavatra matsiro kely tiako tenenina dia ho tsarain'i lisany aho izao fa ho nisy fotsiny aho hoe. Efa noteneniko anao pendant une semaine teo angamba fa androany le programme anay sy Tiana Solo hoe andeha hivoaka. Ry tena mila mivoaka mihitsy fa tena ho lanin'ny trano ato ve farany. Fa iza no tena vadinareo za sa Tiana Soa fa isan'andro isan'andro ao tsy maintsy hoe hiaraka amin'i Tiana Soa misafidiana ianao na za ma izy. Allô? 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 Miantso anao ndray teo. Allô? Allô? Bonjour, vous êtes sur le répondeur. Addition azafady. Inona ry ty fa za mi-régler Teto amin'ny sisina latabatra teto no napetrako ny porte-feuille-ko, tsy maintsy misy andraikitra raisin'ny ato amin'ity restaurant ity izany fa aiza misy zavatra tsy hitatsita fahatany fotsiny. Allô? Ah, te hiteny fotsiny aho hoe tsara kely ilay sary amin'ny story an-dry. Fafao io story io izao dia izao. Tsy niantso an-dry mihitsy aho maraina fa anie izao hoe mbola matory izay ndry. Tafirina ireo ny tafody niaraka tamin'ilay soirée an'i Tiana sy Omar iny. Efa mazava e, mandeha mivoaka irery madama, tsisy resaka intsony fa tonga dia samy vita ny antsika isan'andro fa za tsy miaraka amin'ny sipa manidina ohatry za matoa mivoaka eto dia manala azy miaraka amin'ny bandy akamako fa ianao mivoaka eto mandeha varo-tena. Tsisy zavatra tsy vitan'ny resaka izany fa tenenanao inona no tena mampalahelo an-dry le hoe za mandeha any sa le hoe za mandeha tsisy an-dry. Fa i vavy tsy maintsy mipetsipetsina miteny foana tsy mety mihitsy raha mba mangina kely indraindray. Hitanao marary be ao mama dia Saika hoe andeha ho any kely aloha za mandritry ny tsy haiko eo amin'ny une semaine eo fotsiny juste hoe hi-regregleko an'izay izay problème kely misy tsy mahavita mahandro sakafo irery dia hikarakara anazy aloha za. Ok dia miaraka amin-dry aho zany fa ndry mikarakara mama dia za mba mikarakara an'i. Herinandro be zao vao misafidianana angaha ianao na za na mamanareo a! Oh! Zafady tena zafady voadonako ndry tsy naninona? Sûr? Tena sûr ndry e? Tena zafady aleo angalana rano kely. Ay, tsy mijery lalana koa ve nareo e? Efa vandravandra ihany koa ny sary sao dia tsy hitan'ny lisany. Zara Soamelamina mpanao lakozia. Mahamono aminay lasa matsiro kely ny lehilahy afaka mividy an'lisany an'itony lakozia itony. Tsy lisany kay moa fa ndry satria lisany izany hoe lahy isany. Selo etsy njery masiso. Bref, afaka alefan'ny lisany MP fotsiny ilay reflet cuisine tian'ny lisany dia mahazo devis lisany à prix abordable hatrany ny antsika. Tonga dia miantso ny laharana 0 34 65 0 63 54. PS, Ny zareo nanao lakozia anay.